Ya, magnano fiarahabagna ho antsika vahoaka rehetra magnaraka ity page ity ny ambatako zegny. Bon, za le mivolagna eto moa Andriana Tsivery Ze Maria ato amin'ny fanjakagnan'i Sakalavan'i Ankarabe. Andriana ho za teo quatrième dynastie royale izay hoe taranaka ny ampanjaka ny Antakaragna fahaefatra izay nanjaka teto dia Dadilabe Boanahaja. Zafiny zegny no mikoragna eto ka tsara moa raha mazava hoe mikasiky ny fisaigna eto Ampasinantegny ity zegny. Mandeha fagnontaniagna amiz'ity ino marigny ma izy ity? Ny fisaigna ara-pomban-drazagna sakalavany Antakaragna dia tsy raha voaforogno nianiany. Raha fa nisy zo hatramizay dadikidadiana fony mbola tagny Menabe io fanjakagna io. Misy tanàna agny atao hoe Bengy agny am faritry Menabe agny. Tagny zegny no nipoiran'ny fanjakagna Sakalava. Mbola tsisy Zafinifotsy, tsisy Zafinimena zay fa mbola Sakalava fo zegny. Fa tafara moa nivoatra moa ny fiaignana dia nisy fizaragna zegny teo amin'ny Sakalava dia misy Zafinifotsy, misy Zafinimena. Ary nagnavaratra taty moa ny tariky Zafinifotsy dia izy moa navy eto Ankarabe io. Ka voalohany raha magnontany olo, ino moa ny atao hoe Antakaragna? Valiny dia mazava hoe Antakaragna dia tsisy raha hafa fa zo dia Sakalava. Fa vazaha no namariparitry foko 18 io ka rehefa nahita foko izy mipetraka agnatin'ny lavabato teto Ankaragna dia izy nivolagna hoe fa les gens de la grotte na hoe Antakaragna. Ka tsao zay olona aty afara misy magnavaka hoe ah ireo Antakaragna zay hoe Antakaragna dia Sakalava. Ka dikan'izay le fomba nindesy razambe baka akagny atsimo mbola izy fo zegny ampiharigny aty jusque amin'ny andro akoragnitsika aty. Fa io zegny noho ny raharaha fisaigna ara-drazagna fotoa foko Antakaragna surtout ato agnatin'ny fianakaviamben'ny Sakalava ka matetiky zay zo misy tsiambaratelo fo ao ka natao secret ka taloha tany zay zo tsy natao ho an'ny sarambabem-bahoaka fa ampanjaka dia ny mpiara-miasa aminazy zegny na atao hoe rangitsy anazy ireo fo magnano zo mangingigny fa taty afara noho ny fivoaragna dia nosokafiny ho an'ny sarambabem-bahoaka izy io fa kosa dia le fady fo zegny no ambara sy hajaigny zay zay le raha misy ka eto Ampasinantegna antsika zao dia ity no asiantsika koragna fisaigna izy ity agnisan'ny mahazaka olo marobe indrindra raha ny eto Madagasikara satria amizao zegny efa maherin'ny 20 000 personnes zegny olo navy eto ny antsika mikoragna aty ka ty moa ny fisaigna goavabe ka rariny sy hitsiny moa ny vahoaka raha ampafantarigny ny tegna zava-misy. Voalohany zegny i Ampanjaka namorogno ty toeragna ty zegny, izy io dia septième roi des Antakaragna, dia mpanjaka Tsialagna de, zanaky Tsimiaro premier, ka izy nifidy ty toeragna ty zegny satria fagnamezam-boninahitry i babany satria i babany Tsimiaro premier zay nidimbiasany dia Nipetraka tagny Anosy mitsy io tam fotoagna fahavelony satria ny ny le efa ady zegny ary zegny toeragna mba azo iafiagna isitriagna dia tagny izy fa rehefa nihilagna izy fa milamindamigny ny tany fa vitavita ny ady teo amin'ny Merigny sy Antakaragna dia tsy mipody tagny eky zegny i Tsialagnade rehefa nahazo fanjakagna fa namorogno tanàna dia io mba taragnana io. Rehefa navy ilay fisaigna zegny ho fagnamezam-boninahitry i babany satria i babany nagnano io fisaigna io dia tagny Anosy mitsy io. Taogno araiky nanjakany dia ho avy ilay fisaigna dia izy nandiniky hoe za hitady place hoy izy mahatazagna io Anosy Mitsio io. Dia nitety izy baka Ambataragna nagnaraka sisin-dranomasina izy miaraka amin'ny staff-nazy hoe za place tsara. Farany moa ireo nahita tato ambanio. Ya, mbala Ampasimena agnarany ambanio io tamin'izay. Eto izy tsara. Ah, nivolagna ry havany hoe aha. Ajoaravoagna agnaran'ity tanàna ty tamin'izegny. Ajoaravoagna volanindreo tsara kokoa. Dia nandeha teto izagna eto tegna hita hoe mahatazagna Nosy Mitsio 100% sady marikitra. Tapa-kevitra izy fa hoe aleo ataontsika eto. Dia tamin'ny fotoagna io zegny talohan'izy nangala fanapahan-kevitra ity tany ity fa tany masina. Fa nisy douane aroe teto. Araiky tandavoanemboko tato, douane Antignana fivolagnana izy, io douane-n'i Dady i Kalobinono. Dia douane Andrefa eto Ampasinantegniny atao hoe douane-n'i Dady tsy mataho-drafy. Io zay efa nisy taloha ka rehefa navy izy zegny hanapa-kevitry fa eto zegny atao fisainana, nanangana douane aroe izy. Dia doany voalohany, doanin'i Dadilahy Tontaogna na Tontaognanarivo, izay kahigna koa amin'ny agnarana hoe i Dadinikoto. Izy moa doany hitantsika ity izy io Valamena ty. Dia faharoe nanangana doany koa izy ary agnaty ranomasigna amin'ny tany Fisaigna ary, io no atao hoe doanin'i Dadilahy Bivôko. Tsara ho haintsika fa. I Tontaogna dia baban'i Bivôko, dikan'izegny doanin'olo aroe mpianaka zegny ireo doany vaovao natsangana io, fa araiky baba aty antety araiky zanaka agnaty ranomasigny ary. Ary ireo vato nagnamboaragny doany io dia vato nalaigna tagny Anosy Mitsio. Zay izy nanomboko teo zegny nandeha fisaigna teto. Izy io moa tamin'ny 1883 satria nihilagna moa i Tsimiaro Premier tamin'ny 1882, taogno araiky à peu près boka mandeha le fisaigna le fatao isan-taogno dia 1883 no nisaigna teto voalohany. Fa nanomboko tamin'izay dia mbala le mangingigny ny mpanjaka miaraka amin'ny rangitsinany fo zegny misy eketo. Septième roi io dia nandeha taty amin'ny onzième roi dia i Ampanjaka amin'izao fotoagna zao dia mpanjaka isa tsy miaro trois. Nanjaka izy io tamin'ny 1982 à l'âge de 36 ans. 1982 izy nanjaka dia telo taogno taty afara. 1985, Nisokafiny ho an'ny sarambabem-bahoaka zegny ity fisaigna-ampasina ty fa tsy natao le manginy fa telo taogno nanjakany zegny mba nataony fo zegny nagnano fo izy karaha le fataon-drazagna igny zegny olo vitsivitsy zegny ny ampanjaka, ny rangitry, ny andriana, ny olo marikirikitry izy teo fa 1985 dia sokafiny ho an'ny sarambabem-bahoaka ka tsy nitsaha-nitombo izy io mandrak'ity ny androany ka zegny ny fandehany zegny tantara zegny ka nisokatra ho an'ny sarambabem-bahoaka zegny izy ka toany izy io ary fisaigna ara-pomban-drazagna moa no koragnina eto ka misy zegny fady zegny agnatin'ny zo. Voalohany, ity tany Ampasinantegnina ity dia fady ily na torty ary volagniny amin'ny dialecte Antandroy hoe sokaky. Mety gaga antsika hoe ino ny ifadianan'ity doany ity torty nefa raha aty amin'ny tany Ankaragna nefa torty zay fadiny Antandroy. Tsara raha mazava fa tao fotoagna ny olona nagnazava itany ty voalohany talohany le nandianany tsy alagnade nifidy toeragna ty dia misy andriana taranaka mpanjaka dia andriana atao hoe Ibelaka andriana izy no nanjava itany ty ka tamin'izy nanjava izy ty dia izy niaraka tamin'ny rangahy atao hoe Ndrasagna. Dia avy eo izy niaraka amin'ny Antandroy aroe izay kamaradiny, Antandroy mpirahalahy izy io, dia araiky atao hoe i Denaka, dia araiky i Donaka. Ka nony be vitan-dro Antandroy io dia Fady farany maventy amin'ireo Antandroy dia nampidirin'ity andriana atao hoe Belaka ity ho fadin'ity tany ity. Tamin'izay fotoagna izay agnaran'ny tanàna ity namian'i Belaka io hoe agnaragna hoe Ajoaravoagna, zegny agnaran'ny tanàna ty. Ary io siramamy amin'izao fotoagna zao io mba le olo afaka namia agnaragna anazy tamin'izay hoe io nataony Beravoagna. Zay zegny ny raha nisy fa tafara moa izy ity nivadika Ampasinantegnina io. Ka zay fady voalohany zay fady torty. Faharoe, tanàna mihitsy fady torty fa tsy agnatin'ireo doany aby io fa faharoe zegny ireo doany aby io. Doany araiky zay io, doany ndaty tsy mataho-drafy io fady idiran'olo migiaka toaka na misy fofoko toaka vavany. Fa Ireo jiaby io ndraiky zegny misy raha itambarandreo mindraigny. Voalohany fady idiran'olo mavesatra, magnangy mitônga ivagna zegny. Fady idiran'ny tsaiky sady fady ampinonoagna tsaiky. Fahatelo, fady idiran'olo managna be minônanôna. Bay be nonanona iny zegny fady zegny indesiny amin'ny doany. Faha efatra fady idiran'olo mandeha fadimbolagna magnangy. Faha dimy fady itongasagna firavaka volamena. Ary koa zegny ary. Misy vangovango. Vangovango maventy izy, agnabony eto misy plaque tsangan'olo, karaha montre igny. Igny zegny tsy mahazo manonga doany jiaby eto Ankarana satria Ampanjaka manoro zaraiky fo, ka ny mpanjaka manoro moa mpanjaka mitondra, izy fo mahazo misikina izy igny, mba hialagna hoe anao koa voazy managna eritreritry ty ho mpanjaka na mivolagna fa za mpanjaka. Tsara ho marigny amin'io manko maro olo mampifangaro ampanjaka am tany ankaragna aty araiky fo ary ampanjaka tsy havan'olo fa izy koa izy fa napetraka mpanjaka dia i tsy azo kahigna baba zoky dadilahy fa ampanjaka fo fikahigna izy ka matetiky olo mampifangaro azy io Andriana mivolagna fa izy ampanjaka, Andriana famille royale, fa ampanjaka ilay olon-tokana zay manjaka, ka zegny zegny ny mikasika igny. Bon, mandeha miseky ary moa Andraroe zo, zoma ndraiky sabotsy, am fanjava atao hoe zôtro, tsara ho marigny fa Antakaragna managna calendrier, 12 mois des Antakaragna ka. Zôtro agnaran'ity fanjava ty. Ka ny fanjava zôtro zegny no atao io fisaigna io ary joma ndraiky sabotsy zegny no agnanaovagna izy. Ino ny fagnazavagna iandraroy? Voalohany, mety anao olombelogno na raha mipetraka aminao ho an'izay misy raha mipetraka mety fady araikiaraiky amindreo andraroe io. Dikan'izay, zay andra mety aminao ataonao. Ohatra ndraiky tsisy fady anao koa tsisy raha manery na am resaka fiasagna, afaka miseky anao joma, afaka miseky anao botsy. Zegny zegny ny mikasika igny fa ny olo mandeha miseky ary izy magnangy izy mandritry an-tratra. Fa tsy ambaniagna ty. Rehetra tratra izy tsy magnano culotte. Ny lehilahy ndraiky magnano kitamby tsy magnano slip. Izy hoe mandeha ery. Tsy azo tongasagna tsaiky na indesigny tsaiky fa bebe na tsaiky mbala hely atao agnabon rarangy. Fady indesigny ery. Exception tsaiky misy raha mipetraka. Ohatra izy hoe bon 12 taogno na 15 taogno fa mpitrano-tromba izy mahazo mandeha ery fa koa tsy zegny olo 20 taogno manonga fo zegny no tokony andeha hiseky ery. Faharoe tany fangatahagna azo dia afaka anao mitondra la monnaie, pièce de monnaie zegny apetraka anao ery anao mangataka dia avy eo. Mijiboka anao avy ary intsôta, six fois, agnatin'ny fangatahagna, igny ny sarambabem-bahoaka fa ampanjaka manoro ninazy 19, 16 fois, izy mijiboka. Ary izy no voalohany miseky ary miaraka amin'ny ndrampagnana azy, iovo sarambabem-bahoaka no mahazo midriky ary. Zegny zegny no ary amin'ny fisaigna amin'ny doany ny dadilahy bevoka. Amin'ny cheveux zao tissage maro atao magnany aby Ya. Iregny raha artificiel ry tissage sy ny tariny regny zegny tsy azo atao ary ary fagneva zegny ary zegny abogno taly izy fa abogno fa tsy bangoegna zegny zegny no raha zegny atao ary fa izy io ndraiky misy postiche aby re ratsy raha be fa misy fa tsy araka zegny bon fa mandeha fo fa raha ny tegna tsara zegny tsy tokony ho hisy raha artificiel zegny. Lehilahy mitaly voninkazo, joa lehilahy mitaly mirana. Ia jiaby re koa zay tsy dia raha be fotony mila raha mibogno boka fagneva ka satry hoe lehilahy be hoe hitaly hoe ka anao koa fa tia raha lehilahy talinao zay ndraiky tsy magnino fa ampognosa fo zay fagneva de zegny ny ary bakeo koa zegny afaka mangala rano anao ary fotony doany izy io tsy mitovy amin'ny rano tsotra satria mpanjaka koa avy ary izy voalohany miseky izy de mijoro izy magnano fomba jiaby ka Asigny ny rano io zay fa tsy hitovy amin'ny rano masigny ordinaire igny ka mangala rano ary anao indesinao ho an'ny fianakavianao zay tsy afaka aty. Azo atao tsara zay raha zay. Ho an'ny misy olona mipetraka andafy matetika tafiana fady misy tsisy tromba misy ny misy tromba izy koa tia tegna aty ino zegny ny commencement tokony ataony efa afaka direct midoboka ny rano ary izy magnaraka olo jiaby miseky azy sa misy étape hafa andalovana. Aa tsisy étape hafa zegny izy afaka mandeha ary fo fa ankoatran'zegny bon. Tsy mandalo razamoro. Aa igny azo atao satria fisaigna koa manko misy karazany maro. Misy fisaigna tsotsotra hoe ontsa velogno, ngala anao rano masigny na rano asiagna sira, aharaka anao rano tsy dikam-borogno, izy abako amindregny asianao antely, efa afaka agnadiovagna madinidiniky na agnatin'ny tragnonao tsao misy savisaviky. Mety koa zegny anao mangala rano asianao volafotsy, isaisainao fa fidiovagna tsotra. Misy koa ho an'ny tomobile zegny tonga faty tondragna rhum fa fagnadiovagna aby regny fa ity le ampasinantegna ity zay ity fidiovagna lehibe fidiovagna maventy zegny anao midio eto zegny mi-assurer le fiaignananao zegny amin'ny taogno ho avy magnaraka fa misy koa karazagna fisaigna araiky amindray zegny agnabognabon'ny zo dia fisaigna amy razagn'olo. Fotony zegny matetiky zegny misy olo surtout olo misy raha mipetraka fanjakagna ohatra zay fady masikita. Nisy masikita nefa napetrakan'olo agnabon'ny tariby. Niala eo izy zay lamba nitrombanazy zay natapiny amin'ny tany io noho ny tsy fahaizana. Mety hiteraka problème aminany izy igny dia mampameloko le razagna fanjakagna aminany dia saika amin'ny razagn'olo izy. Eo koa zegny amintsika amizao fotoagna zao fa magnano copie le raha baka andafy. Fiainana tsy corps à corps, hoe raha tsika mahay lehilahy te hangala place ny viavy dia azontsika zegny ny tiako ambara zegny le sabasababo regny, regny zegny tafiditra amin'ny raha atao hoe mamolo karazagna ka raha mpagnano izy igny anao zegny dia tsy asipiseky razan'olo ary raha magnontany ireo mampiseky ao hoe anao ataondreo enquête hely hoe bon. Anao fa nagnaraka raha zay dia tsy mety mavandy mba ahaizandreo hoe magnano fagnadiovagna anao mifagnaraka am raha nataonao ka raha zegny ndraiky koa zegny ohatra anao zegny tsisy raha natao tsy nino fa fidiovagna fo zo ka za tiako volaninao adio tsy ho hisy pentigny nefa mety misy raha nandoto anao tagny hoe mety raha tsy kinianao. Asa anao nandeha zao ty mpandeha voyage anao ninagna am l'hotel à l'aller hoy izy tsisy kisoa nefa sadro ndraiky zegny misy raha ka izy iny zegny anao tsy mahay fa mety razagna anao sarotiny na raha mipetraka aminao dia zegny mahatsara hoe mandeha am razagn'olo zegny fagnampiny le fisaigna eto. Zegny zegny ny amin'ny ankapobeny zegny ny raha azo Izy ty koragna. fisaigna ty zegny tsisy karazan'olo zegny hoe fady mandeha mamonjy izy ty na fady mandeha mijibika anah ry tsisy karazanan'olo hoe na vazaha na olo baka ampovoantany na olo baka andrefa atsimo, mety aby olo jiaby satria baka izy ty fa lasa fizahantany ke mety maro olo hoe diagna gasy, vazaha, izy ty ho avy de manakôry zegny ny raha azonao hazavaigna mombamomba zegny hoe mety aby olo jiaby mandeha miseky amin'izy ty mana na magnatona? Ia, io moa fagnontaniagna somary sarotsarotra valiagna satria raha ato amin'ny fanjakanan'i Ankarabe dia misy ihany izay zavatra izay fa hoe izy moa tsy dia asehoseho be amin'izao satria antsika aty moa fahazoan'ny fivoarana fa hatramin'izao aloha mbola misy olo zany hoe azo lazaina hoe tsy tsara zegny midriky amin'ny faritry izay misy ny fanjakana any Ankarabe dia na tsy resahana aza io dia fa tsy hitanao eto zegny ry olo aby io ireo zay fa mahay mialoha hoe fa Maro moa fa olo izy ty andefa managna haihay izy asa za mety magnatogno raha ty ke matahotro sao zegny fagnatognan'izy igny manjary mitondra bilisin-draha hafa koa fiaignananahy. Aa igny zegny bon raha ohatra misy karaha zay efa misy tompon'andraikitra ao dia afaka magnontany anao koa zegny tratran'ny ahiahy sao sagnatria ny vava ho azon'ny raha ary ohatra dia magnontany fa karakory ma za ty mety dia anjaran'ireo tompon'andraikitra no mamaly an'izay fa Mila manontany le manantany. Manantany rangitry ya voilà. Magnangy ao zegny. Ya ireo zegny azo agnontaniagna hoe karakory za ty. Zegny zegny ny azo atao fa il faut zegny bon za fa afaka mamaly ndraiky ka en contrepartie n'zegny hoe bon mikasiky vazaha ndraiky vahiny. Ny Vazaha zegny mety. Ny vazaha dia misy tantara tato amin'ny Ankaragna zegny. Ny Tsimiaro premier dia nagnano fatidra vazaha. Mpanjakan'ny vazaha zao atao hoe Louis Philippe premier. Ka ataoko fa raha resaka vazaha français dia tsisy olana ary be dia be reo avy rehefa misy asan-drazagna zegny ato amin'ny fanjakagna Zafifotsiny Ankarabe mba tsy hilazantsika hoe misy vazaha atao hoe Jonkaragna, misy vazaha Imboty Ankaragna, mahay teny gasy reo ary mahay fomba jiaby zegny atao ato zegny. Raha azoko tsara zegny, vazaha zegny raha selon ny fanjakana antakarana zegny alienazy fa tsy araka an'izay hoe interpretation malagasy zegny en général hoe colon tsy karaha zegny fandraisana rôle io fa allié zegny. Allié izy io ary tsara edy anao fanivolagna zegny. Tantara Madagascar manko misy olo mandray izy amin'ny itiavana izy. Raha ny fanjakagna ny Antakaragna dia tato tsisy vazaha ni-coloniser Antakaragna zegny. Fa ny tegna marigny hoe fanjakagna ny Antakaragna sous protectorat de la royauté na fanjakagna frantsay. Zegny ny zava-nisy. Satria mpanjaka roe nifagnano fatidra. Tsimiaro premier sy Louis Philippe premier fatidra. Zay. Amarimaragna zany zegny hoe ity le mpanjaka le nitondra ino zegny famovoagna nandesiny tamin'ny fomba le mikasika hoe fisiagnam-pasinantegna io satria bôka araka tantaranao teo fa maromaro zegny ny mpanjaka nagnano zo talohany. Ino zegny mba raha hoe niavaka par rapport tamin'ny fitondragna anazy mba hiavahany amindre fibezagna anazy le taloha zegny? Ia, izy zegny bon ivolagniko zegny, i fisaigna ara-drazagna amin'ny fomba antakaragna aty dia raha tsy dia atao dalaly ary atao secret fa tamin'ny andranany dia zo sokafiny. Voalohany zegny zo zegny managna endriky fifaninanagna na hoe défi satria maro ro secte aby io zegny ary asan-devoly io zegny hoe ka sokafiny izy io dia Ke hitany zegny hoe misy danger zegny avenir ke efa nitsinjoviny sandra nitsinjoviny direct nataony zegny izy. mba hisokatra baka akigny koa mba mandry amin'ny saign'olo koa hoe mba mirehareha zay ary tegna ririany vahoakan'Ankarabe na Malagasy manontolo. Ya, tegna zegny mihitsy. Ary hitantsika moa zao fa raha ireo leglizy rehetrarehetra ireo zany par rapport amin'ny habetsahan'olo avy eto, mbola tsy afaka mi-défi fomban-drazana. Ya, synodam-paritra Ya, zay milaza miteny ho azy ny sary. Ya. Ya, ka zay zegny no nampiavaka izy hoe tamin'ny fitondrana azy raha ty sokafiny ary koa zegny ny tromba zegny taloha izy io tsy mipetraka amin'ny tsaiky olo fa bebe taogno 40 ans manonga afara jusqu'à tsaiky madiniky zegny fa kotragniny tromba ary matetiky zegny fiaviandreo io zegny misy fombafomba atao ka misy zegny sarotro be magnano izy ka tsy mandeha mpanjaka vo miboaka zay le tromba mamparary atery ka nefa zegny ilay fisaigna ty zegny agnisany mampamora iboany razana fanjakana. Misy olo izy miaraka mandeha ry fa miboaka trombany, tsisy dépense firy, tsy mamparary izy raha be ka igny koa zegny agnisany antony araiky koa zegny. Karazagna thérapie araiky manokana koa zegny. Voilà, zay mihitsy zegny. Karakaraha zay zegny. Amarimarina antsika izy amizegny hoe ino zegny mba hafatrafatra ambarantsika zegny vahoaka malagasy na eto Madagasikara na mipetraka any ampitan-dranomasina hoe mombamomba ty fomba fampiasan'ny ty hoe fagnentagnana ataonao momba reo satria hoe ampy ma le fagnazavanao teo ino zay fagnentagnana ataonao hoe mombamomba hoe mba azonao mba azonao ampitaigna amindreo zegny. Ia, za moa raha andre hafatra zegny ampitaiko amin'ny vahoaka malagasy dia misy ohabolagna betsileo zay magnano hoe tiavogna an-tegna fa gnan'olo tsy omena. Ia, igny zegny voalohany ka olombelogno namboan-jagnahary io zegny dia samby amin'ny fomba nagnanaovany izy, samby amin'ny endriny ary samby amin'ny kolotsaigniny. Ka antsika mety mivorogna ohatra fady tany ty zao fady komankory misy hoe ah komankory ka vazaha io koa managna fomba. Antsika zao mikoragna ohatra vazaha français i koa maiza no agny-batata ireo dia komo fadin-drazagna andreo ka dikan'izay ny-tsika zegny samy fa voazarazara voajagnahary zay ny olo amin'ny fombany ka ninakahy zay dia hoe hajao fomban-drazagna anao, tiavo, fikira fa io ihany zegny no mety hagnavotro anao amin'ny fiaignananao ary izy io rahateo koa moa tsy hitambaranao amin'ny hafa. Zay angamba ny azoko lazaigna bakeo koa zegny za mitodika amin'olo zegny amin'ny firazagnana io moa tsy dia mety milefalefa razagna io karaha ataoko zao io za fa tafarafara za vao mikodikody amin'io satria nareo raha mahita endrikinakahy zao managna razagna ila zay za mety hisy fa ato amin'ny firazagnana amindray zegny amin'ny antakaragna ato tsy magneky satria zay moa zanaka ny lahy amin'ny fanjakagna ny Ankarabe tsy araka ny nambarako teo hoe taranaka mpanjaka Boanahaja quatrième dynastie royale zegny zay izy io ka hitako hoe rehefa za nipody ato amin'ny fombako dia niovaova zegny le fiaignako na tsy dia miady sarotro be zegny za amin'ny fiaignana karaha maivakivagna fo ka igny koa zegny mba agnentagnako zegny atsika taranaka mpanjaka voalohany sy rangitry taranaka manantany jiaby dia aoka atsika zegny himpody amin'ny fomban-drazana antsika fa izy io ihany zegny no hitako fa la clé ny fiaignana tsika zegny amin'ny ankapobeny. Retour à la source zegny. Ya, retour à la source. Fotony e tany mandroso jiaby io ohatra antsika zao mahita any Chine. Oui. Reo no fa misy sotro zao dia reo mbola mampiasa baguette. Oui. Ka ataoko hoe fa aoka antsika zegny mba ho hendry na amin'ny lafiny maro na amin'ny mpanakanto. Ny kanto zegny bon tsika salegy antsika anao andeha hagnano solo anao tsy ahay ary tsy ankafizin'ireo olo tompony izy igny andeha mitolo razagna araiky amindreo ka raha magnano salegy anao dia na ratsy izy igny dia tsy ho ratsy. amin'ilay olo tsy tompony. Zay zegny ny anatra tsotsotra ataoko hoe bon, samia mahazo ny soa, mahazo ny meva ary ho ela velogno ary samby ahazo zay raha iriny amin'ity tany fandalovagna ty. Ka ny tsika zay dia manompo Zagnahary ary magnaja razagna tsika. Razagna io moa misy hoe misy izy razagna tsy mipetraka amin'olo na tsy mianjaka, misy ny mianjaka zay kaina amin'ny anarana hoe tromba. Ka samia meva aby, samy tsara. Ok, mankasitraka anao Andriana, tegna ny.